Fototry ny fahasalamana ny fahadiovana, io no tanjona apetraka isaky ny fokontany eto an-drenivohitra ka nahatonga ny fijoroan'ilay rafitra iray antsoina hoe RF2. Fokontany iray ary no notsidihina dia ny fokontany teny amin'ny andrefan'i Mananjara ao anatin'ny boriborintany fahefatra. Manana ity rafitra ity ihany koa izy ireo. Zava-dehibe antoky ny fahasalamana ny fahadiovan'ny tanàna. Amin'izao fotoana izao, anisan'ny ezaka entin'ny kaominina amin'ny fokontany 192 ny fametrahana ny rafitra fikojakojana ny rano sy ny fidiovana ary ny fotodrafitrasa, RF2. Iray amin'ny fokontany efa nametraka izany ny eto amin'ny fokontany Andrefan'i Mananjara, ao anatin'ny boriborintany fahaefatra. Ny RF2 zao efa roa taona nitsangana teto amin'ny fokontany Ouest Mananjary dia efa zakan'ilay olona tsara ilay izy amin'izao fotoana izao. Ny ny anay fanadiovana ny mpiasa misy secteur dimy eto amin'ny fokontany dia misy mpiasa tsirairay zany isaky ny secteur dia ny asan'ireo manomboka amin'ny fito amin'ny valo amby 12 dia mandondona ny tokantranon'olona dia maka fako ny anaty tanana tokantrano zany dia ariana aty amin'ny Samba fa tsy le fako miparitaka tsy hitako ireny intsony. Vita izay aho dia manadio ny canal sy lalan-kely zany le mpiasa ny RF2 eto. Iza manakarama an'zareo eo? Ny RF2 dia misy latsakemboka alohan'ny mponina isaky ny tokantrano 200 ariary. Isam-bolana ve? Isam-bolana. Ampy satria ny karama 200 000 FMG zany na hoe 400 fa 200 000 zany ny karaman'ny mpiasa iray. Dia ampy, mahafehy mihitsy izany, mbola manana ambim-bava ary ny RFD arotsaka any amin'ny Motiv sy hoentina hikojakojana an'ilay fitaovana, biriky, fividianana kifafa. Izay kokoa mbola manome savony izany ankoatra ny karaman'ireo hanadiovan'ilay mpiasa isan-kerinandro ny fitafiana any aminy, blouse, compresso sy ny bottes sy ny kera. Ny RFD moa ny commune Antananarivo Renivohitra no nametraka aminy dia ny RFD izay izany mbola tsy hovoana mihitsy ny rafitra napetraky ny commune fa manatanteraka ny asa foana sy ny tontosainay aty anivon'ny fokontany. Ankoatra ny fiatohana amin'ny fangalana ny fako sy ny fanadiovana ny tanàna, anisan'ny tanterahan'ny RF2 eto amin'ny fokontanin'Andrefamananjara, na dia tsy andraikitra tandrify azy aza, ny fanadiovana ny lakandranon'Andriantany manakaiky ny fokontany. Amin'ireo fokontany 32 ao anatin'ny boriborintany fahefatra, ny RF2, fokontany Mananjara, izay apetraka ho anisan'ny fitaratra.